Magasirak. Yes. Sali. Miaraba Samuel. Sura mint. Eh, tu gasu eto amin'ny reality fi Madagasikara? Eh, tatasu. Ohatra sone ty tanana. Afnatra ty tanana. Kalakely, tany 2001 tany zany album fa filmo iny samy. Eh, kalakely atao amin'ny anatin'ny album hoe fastime. Eva sti. Eh, tamin'ny tona Raisy roa arivo tokoa tao anatin'le crise mahavaivay reny ny aingany spiraka eny ary miarabantsika rehetrarehetra any atokantrano misaotratsika rehetra ihany koa miaraka aminay eto amin'ny Real TV Madagasikara amin'ity sabotsy alina ity a sabotsy ny andro rariny loatra raha ny fandaratsika mifantoka amin'ny tontolo ny mozika ary ankasitrahana manokana satria ny vazo miteny no mandroso atatanàna androany a ny azakazaka ny antso any Samuela sy ny ekipany satria ohatra ny manakoako manerana ny noso zara revy a amin'ny 2 aprile zao a izay totsainy ny ekipan'ny be mozika moa no mamokatra anareo a ao anatin'izany rehetrarehetra zany a zay indrindra no afatsika miresadresaka androany a dia zara mozika etiko akoatra ny zavatra rehetrarehetra mihitsiny ny fantaniko voalohany aloha raha miresaka ny atao hoe Samuel tsika dia Samuel tena anarana Samuel raha solofinaina herinirina Samuel tena anarako le Samuel raha ny tena marina anaram-pianakaviana anaran'ny lehilahy rehetrarehetra tao aminay zany ny dadabe anay tontonk rehetrarehetra reo Samuel daholy fa zany naka an'le izy hoe ho ampiasaiko anaovana safidy mihitsy vely hoe za tsy aka anarana amin'ny artiste fa tonga dia io anarako io ihany ny ampiasaiko zany efa artistika ihany le mahafinaritra tsara zany ka raha ohatra tsika miresaka an'izany samy hoe misy miresaka ve zany kapasitera hoany ianao marina ve zany tsy marina zany raiko zany mpampianatra mozika klasika sady chefna chorale fone de ohatrany hoe nylona be tao anatin'le tontolo'le fiangonany zay fa tsy pasteriska efa ho anaty raha zany rehetrarehetra zany ohatra hoe raha compositeur ny vahintsika androany ary fantaritsika sany amin'ny taona fahafantarako ohatra ny enina amin'ny sivifolo tsy mizatso ely sady manisy talohan'izay dimy amin'ny sivifolo le tarika ny nanomboka ny forona fa ny fampisehoana voalohany ny mbola tadidy a 3 febroary taona enina amin'ny sivifolo taizy io tao amin'ny alliance française tao andavamamba tao tsy azo jorojorona eto ny lohateny ny fampisehoanay kopakopatanana ho an'ny setany zay rehetrarehetra mino fa mbola besaka koa ny any amin'izao fotoana izao zany Samuel avy andro any masamy teny hoe artiste matianina efa ela satria raha ohatra ny famaritana an'la matianina tsy inona nge tsy hoe mahay na tsy mahay fa ny famaritana matianina hoe miasa ao anatin'le sehatra ary tena mifototra sy mivelona am'le izy mandrakiti aloha ny androany tsy mbola nanao fiompiana koa tsy mbola nanao zavatrafa tsy mbolafa ohatran'io miodikodiny eo amin'io sehatra io daholo zany ataoko a rehefa tsy manao Samuel a dia manao be mozika a dia miodikodiny eo ihany mavelona mavelona tsara tsy mavelona anasy reto namako reto izy aloha amin'ny akapobeany firmo zany ny tena mpikambana zany a ao anatin'ny tarika raha ny tena mpikambana hoe miakatsehatra dia eo amin'ny 8-9 eo zay fa raha hoe ny mpikambanao amin'ny tarika miaraka amin'ny technicien sy staff 5-20 eo zahay 5-20 zany hoe ny mamelona olona 5-20 zany Samuel zany be mozika
Pe muzică mbola tatarafa ndray? Pe muzică mbola tatarafa, pe muzică rehefa miaraka amindreo Samuel ndreo mbola tafakatra any amin'ny fito amin'ny telopolo any. Fito amin'ny telopolo. Fianakaviana, fito amin'ny telopolo. Izay no velominy. Velominy. Ao anatin'ny ty hirahiratsika ty. Ny zavatra anankiray ihany koa somary tian'ny olona fantatra kely a. Tao anatin'izay asa firy taona moa zany zao tsika zany zao raha ohatra ka hoe dimy amby sivifolo. Mandray valo amby roapolo taona. Valo amby roapolo taona amin'izao fotoana izao. Ny tarika amin'ny tena maro. Bandranga, izay ny albuma fara zany hoe efa firy zany zao io. Albuma faraiky amby folo izy ho an'ny audio zany. Ny zavatra misy ihany koa zany zao tsika zany zao eto zao bandy telo ambirala ohatrany ho anahy zao zao tena isan'ny mpakafy vazo amin'ny tena Samuel mpakafy anao koa mazava ho azy zany tsy voatery hoe tsy maintsy complet fa na roa ary ve eo de efa miteny ve io mozika any Samuel io na ray na efatra na tsy fantatro Samuel aloha efa zay mihitsy hatramin'ny voalohany a Samuel na ray de mandeha na roa ambin'ny folo mandeha fa miankina amin'le zavatra atao le izy raha ohatra kosa ianao te hanao balle aloha de tsarery le manao an'le izy fa tsy maintsy miaraka amin'ny ekipa be fa raha ohatra ianao hoe te hieno de betsaka ny olona manao fety privé manao hoe te hieno an'le vazo hoe ana matetika tsarery defa izy izy moa zany zao izy mitsama miaraka amin'ny izy mitsama rainy telo efa tao hatrany voalohany mihitsy satria izay sy rainy telo no mifakafantatra tany amin'ny taona telo amby sivifolo tany mbola io mandrakandro any aloha de six mpitendry gitara beso nanomboka tao amin'ny tarika tamin'ny enina amby folo sy roa arivo anatin'izany rehetrarehetra any mampiresantsika ihany izy mitsama aveo fa hijanaka eo amin'ny historika Samuel raha sitraka ao anatin'le izy hoe tany amboalohany a Samuel fantatriny olona ohatrany vazo ohatrany hoe vazon'ny tanora tamin'izany voambola nampiasaina voambolan'ny tanora tsy azo amaniny eto sy ny rehetrarehetra zay le tsy azo tsorotsorona sy loatra zany a zay mihitsy ve le safidy mba azahoana kilina tamin'izany sa ohatrany ahoana le izy zany sady ataontsika hoe sady efa toetra ihany a no ny ampy aivarotra manko ny anarako zany marketina ny anarako a rehefa tena rehefa vita le fianarana de nahita ny ankizy rehetrarehetra aza hanangana orinasa mpanao an'izao mpanao andry de zaho hanangana orinasa mpanao mozika tsy tarika fa orinasa mpanao mozika zany hoe raha ny tena marina tsy nieritreritra mihitsy aho hoe zany ho eto no le atao hoe star entre QME zany fa le mamorona ny tena tiako a de le mamokatra ny tena tiako zay nahatonga an'le hoe afaka mamimamy no hirana afantaran'ny olona voalohany any Samuel zay tsisy Samuel mihitsy fa tony banitony sy ny mpiara-mitendry namanay tao a no teny hoe tsika very Samuel de hitady interprety foana fa ataovy le izy a zange hoa tsy tena havanana am'le hoalahoala be sy le mira atao fa pinay lava ampianarinay de nanomboka teo ah zany lasa hoe za le pira Samuel zany tsisy any hoe nandalo koraly le nianatra an'izao fa tonga nandalo aka nandalo a satria rainao moa zany ny sokotoko ny tena anisan'ny namolavolana satria fito amby folo taona manitsitra nanao sokoto foana tao amin'ny 17e de mivadika tao amin'ny 5e de ataoko hoe teo zany nanapa-kevitra hoe anao mozika ka raha anao mozika moa zany de inona le mozika atao de nanao karazana étude de marché kely zany de teo nahitana hoe tamin'izany nalaza be ry Postumaine Miral Meklove to io de zay nikasinga tsy manao an'izany le tia de teo zany nitsiry lefitra hoe andora ngatsika amorona mozika makany amin'ny tanora kokoa sy ohatran'izay zay mihitsy le izy tamin'ny voalohany tatiorina moa le tanora kokoa efa melibe miaraka aminay any efa roroa telotelo anankiray mbola eo ihany mbola eo foana zany ekipa rehetra avy eo lasa miampy an'le tatiorina le izy ny Samuel sy ny tarika avy eo manaiky hoe tsilambotina nareo tsilambotina mahafatifaty kely zay a hoe tsilamboty ie zay tsy manome sarina olo-kendry tsy manome sarina modely sady zany ny ilain'ny mpakafianay zay koa mihiny hoe tsy zany ny ilain'ny malagasy rehefa tena nanadiady zay namana ny ilain'ny malagasy fa
tsy modely, tsy izay. Alohan'ny spectacle sy misalamizany, mitsotsoka kely ve, mifokamboly ve Samuel? Tsy soa ihany fa tsy mifoka. Tsy haiko izay nazavanareo. Mbola tsy mifoka rehefa ohatra izao ve? Teneko hoe soa ihany fa tsy mifoka fa aty aho mety loza no zone nanjoanareo raha mifoka. Raha tsy ny mofo atsika mahitsintsy kely ao anatin'ny izy fa tena resakin'ny olona izany hoe tena mifoka roboly Samuel le ambiance soatrany dia izay ny andezako hoe tarika jalamboto onareo tsy fantatro a dia andao resantsika rahangaha ao anatin'y. Zay le teneko hoe jalamboto kely mahafatifaty zay zay zany zay mihitsy le sary zay le sary misy raha ohatra patipozy fa zao le izy mpandrangamanako fa le sary zany a hoe zavatra satria zahay mivohy ny fiarahamonina malagasy le zavatra hitana eny betsaka ny producteur vazaha efa nysikosikotra anay sy nanontany anay hoe Samuel ve tsy hanao karriera vazaha hipetraka ty an-dafy sy ohatra zany fa tsy nety mihitsy zahay. Inona ny antony? Tsotra kely ny antony le araka le tantaraiko teo hoe ny tantaran'ny fiarahamonina malagasy zay le avo rehetratsika sy le toetra ratsitsika sy le malotolototsika sy le fiatsarambelatsiatsika iny miinspire anay iny zany ka iny nge no fond de commerce anay ka inona moa no tantarainay ihany lasa hitantara metro sy ohatra zany dia tsy Samuel intsony zay dia zay na anisany nahatonga anay hoe alora ngah tsika nge manao mozika ho amin'ny malagasy. Izy mirahalahy ahoana ny fandehany fiarahana ao anatin'ilay afaka miresaka moa izy mirahalahy fa tsy ahoana ahoana ny fandehany tao anatin'izay satria reo zao efa tany amin'ny telo amby sivifolo isika dia efa mifankalala dia ambiasa ao anatin'ilay tarika mihitsy. Tena marina dia le fifankatiavana aloha fihinamanana dia eo amin'izay no nanomboka nitarika an'le fifampitezana dia samy mandeha any amin'ny bacardier samy mandeha any amin'ny autocardier fa mandeha any le mot de passe ny tanora zany dia mifampitaiza ho azy ao anatin'le mozika zanaka ambany tanàna zany tsika atsika to dia ambany tanàna mihitsy eny hoe besarety tsika tsy ambany tanàna nao zany fa zao ao amin'le hoe fomba mihatsa arak'le nao eny ambany tanàna mirespecta ny rehetrarehetra tsika dia efa zay le fifampitezany mahafinaritra be mozika. Enina sy roa arivo rahalany niditra tato anatin'ny tarika izy teo saraka ambin'ny folo enina ambin'ny folo sy roa arivo enina ambin'ny folo sy roa arivo le safidy alohany zahay hiaraka amin'ny Samuel sa Samuel tsona hoana nisy eny e ny tena fandehan'le tantara aloha raha zavaiko tsotra zany dia hoe nisy fotoana somary tsy nanana basista kely nandalo ny tarika Samuel zaho koa tamin'ny fotoana io eny e zaho koa misy zavatra atao isan-karazany kely eo ihany eo rehetrarehetra eo fa le fihinamanana mitsamy mihitsy nohatra ny lasa aloha dia ny fampiantso kely hoe ahoana so dia afaka malalaka kely aloha tsy dia andao mihitsy moa tsy maninona nge zany e dia io e io hatramin'izao fampikambana raikitra zany nareo sa mbola stagiaire amzao mbana raikitra mihitsika ho anatin'ny letarika amizao le stagiaira koa ohatra ny sarotra be mihitsy vazovazo zany ao anatin'ny rehetrarehetra toiza tsika resadresaka avy eo fa asiana vasokely raha ohatra ka am'izay komba tsy monamona ina nyny tokantrano na no tantaraintsika manaraka Saramira ao anatin'le album mpandrangaty aloha mba manao hira vaovao kely tsika ndao ohatra Mam sabnya watano, nefe, nefe, nefe,
mananga pavalo efe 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 mam savunya watano itkaganga benora foka tamba sutan mumba mumba nao asamala yelsan fofumba ntanan misotsao asamesa sena kur fandana lumatur manala fu kutsaina kele lundu imit samuela spik saru Nefe, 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 di managa pavalo. Nefe, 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 mam savunya watano. Nefe, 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 di managa pavalo. Nefe, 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 mam savunya watano. Mandalo, chingari ganao, eu a cai cu nemaro, eli franca wanao, sai tu mana pavalo, si mai mubanao, si mai turabato, si malaiem niamnao, nefe, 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 di mananga pavalo, nefe, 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 mam savnia watano. Nefe, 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 di mananga pavalo. Nefe, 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 mam savunya watano. Saramira, Saramira. Ina tena tantara iny le vazo. Saramira tantara firamonina malagasy. Amin'ny akapeny gasy tiny hoe mitovy tatana daholo tsika rehetra rehetra. Nefa ny amin'ny akapeny tsika ny tena ti faninaninana amintsika samintsika. Tsika tsy maka adversaire ivelo tsika samitsika ihany tandray ry mpianakavy samy mpianakavy nofanizay mihitsy le ohatrina hoana ny fahitany samoela ny fiarahamonina malagasy taloha volanomboka tamin'izany satria ny source d'inspiration de le fiarahamonina ozy samoela tany amin'ny dimy amin'ny sivifolo sivinjato sy arivo sy ny rehetrarehetra fa ohatrina hoana ndray izy androany telo amby roapolo sy roa arivo voatrany tsara ve sa tonga de tsoina hoe voatrany ratsy ohatrany tsy mbola eniko ny tsara samitsika aloha fa tsy hoe tsy de hoe ratsy be mihoatra amin'iny le toetra angeny lovaina mingeza fotsiny le izy le ratsy zany mingeza zany hoe efa ratsy lo ny gasy taloha zao fa tsy tenenina de zao ndray izy zao lasa fiarahamonina tezitra zay zao ny hitanay zao fiarahamonina tezitra be daholo tsika menakafy misy fiatraikany am'le fantrahana sy le atim-piainana isan'androsan'andro ve mahatonga an'izany sa fahitako anazy aloha ile fahantrahantsika mihitsy nge no anisan'ny fototry ny olanae fa tsika koa rehefa mahatra de mitady entrano zay koa ny tena olana tsika ohatrany tsy mitady vaholana ho antsika zany fa ohatrany mitady tsinjo mitady mora mitady tsaikoza zany mahita hoe taloha zao tsika ozy fa za pays de moramora
fa zao tsika zany lasa pays de vitafita vitafita ohatrany hoe tsika zany zao marary dia vitafitana rokando vitafitana tsy haiko e tsika zany zao noana vitafitana fanafina moramora tsindrotsindro samahery ve mety etra hoe mety mbola androso tsika ndray andro any mety mitratra zao génération antsika zao ve sa mety any amin'ny zafikelytsika na mety hotsika nge tsy maintsy mandroso e tsy maintsy mandroso tsika fa mety tsonohitsika satria tsika maina anaty fanatontoloana le zavatra rehetrarehetra fahana mandroso koa efa eo daholo ihany ary za koa mahita hoe le zandrikely taty aorina koa misy saina noho tsika fa tsy haiko hoe vitan'ny zalavy fa tsika tsy maintsy mandroso mety hoe tsy haiko raty zao dia ny ao arina dia ny ao arina fa zay anjarantsika ny hoe tantaraina amin'ny tsara zao tantaraina amin'ny ratsy farany dia hiverina mozika kely tsika sy ny tarika Samuel io moko ohatra misy hoe prompromo masiny sala am'izany fa ny akamakama manao politika daholo a Samuel ve tsy fetsetsy ny anao politika anao député satria maromaro zao mpandeha kama ao amin'ny assemblé ao tafihitra ohatra lah iaho mbola mandehako aloha andeha amin'teny ae ty mbola mahavelona anahy tsara za mahita hoe fa manana ambition ihany nefa sa tena tsisy mihitsy ny tsy manana ambition am'izany ae tsy haiko loha hoe inona fanambatambazany natao anahy na fitapitaka anjoanahy dia amin'izay a miditra amin'izay fa raha ny tena hatramin'ny androany a hitako hoe manao an'ity mozika sy mampirevy vahoaka ity no adidina metrahana anahy hitako ary hitako hoe mety amiko zany e fa izah ndray makasitraka an'izay te andray andraikitra zany fa engany eko tsy amitako olo loatra ny afako olo izany ao anatin'la izy farany fa na toerana tendrena azy a ohatrany hoe ministeran'ny kolontsaina na sala am'izany tsy ao anaty programma koa tsy ao anatiny ka tena tsy za zany mahita hoe tena tsy am'izany aloko manao be mozika to zay ministera lisa zany eny ary afaka miresaka koa izy mirahalahy fa iresaka mozika kely tsika ny antony de zao Samuel ny antokoloko voalohany a manoloana n'lay teknôlôjia moderna am'izao fotoana zao satria io tena adivitra be mihitsiny a ary io idiratsika nresaka omitavy eo fa misy génération ianareo artiste de fa ny Samuel sy lay teknôlôjia moderna mihitsiny reny ny youtube sy ny maro samihafa efa miazakazaka makany zao ny mozika aiza hoa izy Samuel mankasitraka ave Samuel manahoana ny fahitanao an'izay teknôlôjia moderna zay io na makasitraka na tsy makasitraka tsy maintsy makany izahay anisan'ny artiste malagasy hoe précurseur mihitsy raha tamin'n'io resaka io misy chaîne roa zay ny chaîne be mozika zay anisan'ny chaîne tena matanjaka rehefa tamin'ny taona fito sy roa arivo zay nefa nanangana an'izy io amintsika miresaka zao zany any amin'ny 37 million de vues any izy io de misy ny chaîne ray a Samuel officialy iny voaingana iny tamin'ny roa taona iny zany a mbola vitsivitsy kokoa ampiasaintsika daholo disponible amin'ny plateforme na streamina rehetrarehetra ny Samuel sy andehananao na Spotify na Apple na nininna za makasitraka satria hitako ihany koa sy tsapako hoe manamora ny asa ny fanapariana sy nyrehetrarehetra le izy dommage hoe tsy éligible Madagasikara amina resaka paiement amin'ireny zavatra ireny de lasa mampalahelo le artista namako satria za tsy voakasika zay satria be mozika manana structure any eropa de afaka hoe mandeha amin'izay zany zay fa le artista gasy hafa zay zany tsy maintsy mandalo rafitra hafa fa afaka mahazo vola amin'izay zavatra tsika moa zany zao ny youtube sy ny hoe vue amin'ny youtube mbola tsy tena tsisy raha marinae fa par rapport an'le famokarana eto an-tanàna mihitsy
Taloha tsika za zao mbola manana kasety Samuel taloha ny kasety moa efa nanana an'ireny mitoro be sian ireny tsika dia nivadika kasety a dia niova CD a dia carte sy ny salamizany amin'izao misy artiste andina ny tatiariana tonga dia miazakazaka ny anaty YouTube ampalaza sotra zany manahoana ndray iny lafiny iny sy ny mety ho faty antoka zany a ho anareo le mpivarotra CD sy album par rapport an'izay zavatra hoe tsika izole Madagasikara aloha eratany io ny distribution fisika zany ny CD ny DVD nina misy fa collector kokoa izy zany raha ohatra ka hoe Samuel sao dia mbola mivarotra somatsara mihitsy zay mbola mivarotra CD varotra CD somatsara zany mivarotra DVD fa izahay nefa efa manao USB koa zany hoe akambanay foana na le zavatra vaovao na le taloha ny resaka hoe YouTube asy ohatra zany a izay le teneniko ohatrany hoe Samuel zany zao monety izy e dia tsy maninona le izy fa mampalahely zany lay hoe tsy monety izy e le izy a dia lasa hoe ny misy vola very fotsiny zany eo fa nefany a fantatro ny tanjony zareo hoe mba ho fantatra le hira dia avy eo manao fety kanefa ny fety a zavatra anankiray ao anatin'ny atao hoe carriera fa tsy hoe manao tsy mpanao fety zany ny atao hoe artiste fa misy lafinjavatra be dia be ahafahana mahazo vola fa tsy ny fanaovana fety any kory no atao hoe fitadiavam-bola ny artiste malahoana le resaka piraty sy ny salam zany eo anatin'la izy io koa ny tenisan'ny olana be satria ohatra hoe za zao mivi CD dia alatsako YouTube sy ny salam zany any koa ny piraty any koa le mbola miainga avy eo amizao ye ny piraty aloha zany dia misy foana zany moa zany eo anatin'le ady sotolona atao ary amin'la lafinyray ary satria misy ny brigade antipiratage zay tokony hoe ampiasaina amin'ny ilana azy zany dia izy io nefany a tsika mamokatra ho an'ny mpakafi atsika fa tsy hoe mamokatra ho an'ny piraty akory izahay a samy teny kosa hoe ny 80% ny vokatra lafinay dia ny amin'ny fampisehoana eny amin'ny cabaret na lasa manangana ekipa mpivarotra nyreny mihitsy zany zay miaccompagne anay dikan'izay a tonga dia mivarotra mivantana eny amin'le mpanjifa zany zay misy ny piraty a arinjehanay rehefa tratranay fa rehefa tsy tratranay moa izy zany dia tsy vakinay loha zany satria tsy maintsy mamokatra chiffre d'affaire nefa nihitany ve le piraty sa tsy hitany raha hoan'ny Samuel manokana hitany nge io e raha ohatra ka hoe estimena le izy hoe tokony zao zany ny lafo dia hitany fa na tiana na tsy tiana ny tsena malagasy koa zany a tsy de tena hoe mpividy be an'izay vokatra izay indrindra amin'izao vanimpotoana iainantsika izao ny ezaka tokony atao zany a nyteny tsy hoanahy fa ho an'ny tombontsoa iraisany daholo be dia zany tokony ezaka ataon'ny fanjakana hoe ahoana ny atonga antsika ho lasa éligible amin'ireo plateforme rehetrarehetraireo maniny etsy amorisy azo atao maniny etsy afrique du sud azo atao dia maniny tsika no tsy azo atao satria tsy atokisan'ny olona tsika zany raha ohatra ka mijery any la zavatra misy a so de hoe la vokatra vokarinareo artiste koa ny lafo satria mamisaka piraty tsika roa arivo telo arivo dia tonga dia miazakazaka ny olona satria any mora ty ka ohatra ny ahoana ny itezana ny toetsainy mpakafi ny mpividy ao anatin' zany satria na tiana na tsy tiana mpivarotra eo ihany fa tsy mandeha koa iny raha tsy misy ny mpividy matsy Samuel anatin' izy ye za ndray aloha tonga dia manohatra an'izay teniny gasikary zay ny kolontsaina misy valeur ny kolontsaina tsy ppn ny kolontsaina tsy savony ny kolontsaina tsy menaka tsy vary dikan'izay a ny olona manjifa ny kolontsaina zany a mila manana an'izay kolontsaina izay misy dikany kokoa olona tsy olona noana akory no ampirevena mozika fa rehefa voky la olona vao mandeha dikan'izay a tsy atao mora ny revy satria le
le izy nge tsy hoe vidina cd sy vidina jaket sy boite le amidy fa le œuvre ny amidy support daholo ny anaran'ireny rehetrarehetrareny ka tsy mety zany le mieritreritra hoe satria mille cinq cent ariary ny laniko nanaovana an'ity de amidy koroa arivo dimanjato zany ny vidiny le rondoa anao an'le izyfamoronana mihitsy nomeko lanja dikan'izay a mila amidy amin'ny vidiny eritreretanao anazy le izy zany fa tsy atao reviko moramora ohatra zany ianareo zao ohatra inona ohatra ny izahay zany zao mivarotra ny cd audio 15,000 ariary de ny misy an'le coffret hoe sady dvd ny cd a 20,000 ariary tsaro fantatra manakambara ve ianareo mirahalah amin'izay le resaka piraty sy ny tany zay manakambara moa ilaina ihany zalahy amin'ny lafiny ilany nefa ty amin'ny côté ilany a fidipiaina ny raha mahita tsy ilainaaa so misy ary le izy akory atao ary fa de zay le fiainana atao madagasikara de mahereza amin'ny asan'ny tsirairay avy a de aza atao fanao loatra le izy fa alatra le izy zay tena marina fa izy misy fitraikany koa any amkaraha manao ralina le izy misy fitraikany any le izy fa misy ko le artiste koa misy fantatra ao anatiny reny mitsekitsekina kelina tsindrotsindroka irakely tery izy de amidiny ary de le fiainana efa tsy fameza tsinotsony a fa le structure atao tanàna angambany hoe tokony atao matanjaka tsara miarozoan'ny artiste sy ny rehetrarehetra ia resantsika mihitsy ny hoe rehefa avy ao arinanty raha manaraka ty samoela no midasy ny momba ny artiste ny rehetrarehetra ina irantsika manaraka taraiky sode afaka alefa resaka fitiavana koa zany ao anatin'ny voazo resaka be mihitsy tsika firisanjato ny irantsika zany zao no tena hoe fitiavana ohatrany taraiky zany zao tena fitiavan'olondrolo le resaka eto ie lasy vavy moa zany tena atoko ihany amin'ny efapolo isanjato any a bobaka ihany nge le karazanbe vavy ty samoela no irenyiry reny zay tsy maintsy omena fafapo reny ohatrany hoe nanao zanabahoaka zao de efa nandeha mihitsy le résidence nandeha le fanatotosana de eo a vo mahita hoe tsapako tsy ampira fitiavana ho azy any album zany e de ahoana zany mbanahamby eo ndroandro o aza aloha morona kirampitiavana aloha hitokana mihitsy aloha roasamoela mihitsy no de ohatrany iny arivana iny de tany amin'ny telo maraina tany efa mieritreritra o a zany de bokibokylao amin'ny eritreritra ao le mélodi an'le afaliana iny voazoko amin'ny dimy maraina am'izay rose andoa fa nahita fika de zay ny samoela ohatraohatra zay mihitsy rehefa mamorona tonga de tonga ho azy io tsy forcena io fa nafirynafiry de le izy indray aloha manokana fotoana mila raha vao mbola mieritreritra trosa sy anina de tsy mahaforona mihitsy mila manokana fotoana hoe zaranga andeha amborona de midy amatrano na mandeha mitokamonina ny ananinany a de mahaforona foana ka amin'izay fotoana zay ny hirampitiavana tsy voatery hoe tantara ny aina samoela na retompandiakamana tarika fa mety hoe tonga de foronina tsotra fotsiny ny anany mozika hira ray cinéma ray tsy autobiographika mihitsy ah zany fa za ndray mandray noty mpandray noty be a rehefa misy zavatra mampiome ana na mampalahelo ana na inona de matetika noteko foana rehefa ny ariana any a tsy haiko afaka embolana fito volana hoe amborona de inona le zavatra hoforonko de avoakako daholo le noty reny zavatra anankiray fotsiny a amiko zavatra telo ihany tadiaviko amin'io mozika io émotion daholo ireo na io mampandia na mampiome na mampitomany rehefa akoatr'izay zany tena tsy ilaiko mihitsy tsy mila mampidera taimbisy mampidera fahaizany zany de ohatrany hoe rehefa anao zavatra mampalahelo a zany de tena hoe rehefa za mihitsy ny latra janomaso amin'la izy a zay vao avoakako la izy zay vao tataraiko amin'nyzalahy hoe andeo fa ohatra zao ny tiako hitondrana any fa saika hoe tafita daholo zay le émotion telo zay tamina hira maro samihafa ve isako manao tsika sany izy tena tsyhevitra ty fa tena tsy araky nieritrerita anazy efa nena zany ve nisy hira zao hoe ty zao hipoaka be nefa tsy mipoaka tampa ty ndray tsy nieritreretina hipoaka nefa ty ndray nipoaka ohatra tsy maintsy misy an'zany a tsy ndraiko dipoy ara resiko
Tsy maintsy hoe misy zavatra zany mety hoe diso kajikena ohatrany fa izy ireny a tsapa foana rehefa eny am-panaovana azy hoe tena tokony natao ohatra zao zany le izy dia izay kosa mahatsara ny mozika azo ratrapena foana iny azo atsara iny foana fa misy ohatrany hoe eo mpamorona hoe tena ohatrany ipoko ty ohatrany anao ty ohatrany tsara zany a ianao zany dia fafapo voalohany aloha zany matetika indraindray ary ange rehefa eo mpamoronana dia tonga dia sarina klipy ny ao an-tsaina indraindray tonga dia le vahoaka eo an-tsahamanitry iny mihitsy ny azo sary an-tsaina dia iny la tadiavina rehefa av eo iny ihany la tia natongavana rehefa av eo tiako tenenina dia le mamorona zany tsy hoe mamorona za aloha tsy dia tena le hoe nahita volana dia namorona na ohatra zany tsy ingaingain'ny fanahy zany ah fa za tena za mihitsy no mitady an'le refo zany hoe zao ny tiako atongavana dia tadiaviko zay ka ny antony resako an'izay famoronana izay manahoana ny fahitanareo sotarika samoela ny génération ny artiste amin'izao fotoana izao tena adivotra be io a ary io tonga hatramin'ny combat tary ampaleo moa fa ity tsy ny anahy indray zany ny anahy le hoe inona ny atao hoe artiste dia ohatrany manahoana ny fahitanareo zao misy génération zany amin'izao tonga dia manao an'irenyle plazia tipisa moa sa ina fitsondra tao manasy teo a tsy ohatra tsy fata any am'le hoe mamorona le famoronana mihitsy a sy hoe mitaingina efa sondralava any a tsy fantatra le izy tsotra kely amiko aloha artiste koa aloha ireny e artiste ireny fa ny artiste koa nge mety misy hoe cinquième division premiere division tsy haiko zay ve le hoe tsy mikatona aloha malemosanareo tsy miditra amin'izay a amiko ireo zandrinay daholo ireo tsy maintsy ireo ihany no lasa ohatranay na mihoatra noho izay rehefa av eo zany mety hoe fa io ohatra ny zavatra malagasy rehetrarehetra ihany ohatrany hoe fampianarana zaitra dia misy mavita mampianatra zaitra telo andro misy tena mianatra zaitra roa taona tiako tenenina hoe le sehatra zany no tsy structure mahatonga an'io zavatra io zany amiko a ny na tiana na tsy tiana dia le facilité le fanamorana azon'ny tanora amin'izao vokatry le teknôlôjia be dia be dia lasa tsy mampiezaka hitady famoronana zany hoe lasa le hitany eo amin'ny tele eo no ataony fa vitsy le avany aminy fa za sura fa misy ao aminy fa mila sokosokirina kokoa ngamba hatonga an'izay hipotra satria amiko matoy izy manana etaeta anao an'le izy a tsy tongatonga ho azy zay aloha fa misy zavatra zany ao aminy ao fa le izy a io zany le hoe tsy mitovy le heure de vol ozy raha pilote zany dia mety anisan'ny tena mahatonga an'izay zavatra izay zay tsika koa moa zany lasa mainka amin'ny teny le sasany mainka hiaro tena ny sasany mainkateanebaka dia lasa tsy mifandray le refy fa amiko a artista daholo a samy manao mozika daholo samy manandrevina ny resaka plazy asy ohatra zany a ohatra n'le piraty teo ihany io manimba ny sehatra hiasanao zany io ka ianao ihany ge voalohany amin'izany satria mitaiza mpanjifa makany amin'ny tena moin zany makany amiba efa ny samoela nefa tsy tena zavatra miforonina daholo na ny feokirana ny rehetrarehetra zany hoe tsy ndray andro aho ohatra tonga any canada dia mahe ohatra mitovy amin'irany samoela atreto aloha tonga dia miforonina daholo ianareo zay mba nisimisy kely koa tany mba nakanaka kely koa nareo ka rehefa morona nge dia mieno e meno ny hafa be dia be dia mitambatra sy tonga any aminao any ireny dia iny afahanao mamorona tsisy mamorona va mitsisy zany a rehefa anao sakafo ianao tsy maintsy mila sira sy mila jere rano sy ohatra zany any tiako tenenina hoe tsy zavatra tsy misy zany ny amoronany fa tsy maintsy hoe ny zavatra foronao dia vokatra ny zavatra nyenonao tany aloha tany fa io zany ohatrany hoe ohatrany mpianatra ampianarina anao ny abidifa anjaranao mamorona ny etaetanao sy ny revinao rehefa av eo dia izay le teneniko hoe
zavatra tsapaka fotsiny zany lasa ohatrany hoe stéréotype zany ny mozika rehefa mihaino radio ianao sy ohatra zany lasa ohatran'le refrain ny anina ihany lasa couplet ny anina sy lasa na sonorité mitovy fa any zany ny apprécieko hoe asehoy le authenticité le maizy azy ianao zany tokony hoe any zany tokony fatohana kokoa zany mba hahatonga an'le revy hoe anakareny tsika Samuel tsy manahoana ny fahitanao an'le artiste manaraka tendance malaza ny kalalaka aloha de koa manao kalalaka kely malaza indray ny anina de manao anina kely mampiditra kely any am'le resaka varotra mantsy le izy a tiany afalany andro ony le ohatra zao nareo ve ohatra zany sa tsy ohatra zany nareo zay tsy ohatra zany ka nenay aloha zany ny mozika tena natao ho jifaina taona maro mihitsy tsy hoe manohatra tendance ilaina foana sonorité moderne sy vaovao atsofoka eny antsefatsefany eny fa le vatakira mihitsy a mila tsy manaraka tendance zany loko fotsiny zany le tendance fa zay ny mahatonga an'le izy hoe lasa irana telo volana lasa olo zany lasa voatery atao matrakazy be de zay vao mandeha kely de manao fampisehoana folo roapolo de tsy hitantsony nalehany de avy eo lasa mivadika pastera an'izay de mivadika iny an'izay fa zay manao mozika foana fa ny Samuel aloha zany masamy manao défi androany hoe afaka hitety vanimpotoany ohatra zay nijery anareo tamin'ny 3 février 96 izy teo a de mety efa miteraka izy zao de ny zanany koa efa mijery zao a amy 2 avril ry atokontanin'ny terrain escari a zay le hoe mitety vanimpotoana ohatranyreo zokobe teo aloha maleo zay mihitsyo Riratsimbazafy io sivifolo taona tipitenenina zany ao anatin'le zay mihitsy le izy rehefa mijery Samuel angianao de mahita génération telo zao amintsika amiresaka zao teo le efa mpakafianay hatramin'ny voalohany niara-lehibe taminay teny zany reny zany zao eo indray a le atsonay hoe génération afaliana le teo amin'ny 2010 teo reny folaka ihany sy reny zany tena mpakafy Samuel be reny fa ny mahagaga anay a ny kizy kely koa ny tena tia Samuel reny le mandesy reny tena tiaeny tompoko de zay ny mahafinaritra anay zany aloha a de hoe zay mbola tsy natao tany anaty mozé tany fa mbola miaina miaraka amin'le fiarahamonina eny de zay farany ohatrany hoe be fanontaniana be vitsika sa normal eny masopesitra eny malahirana kely ana fotsiny zany a raha ohatra ka miresaka an'le génération zany tsy atahorana ve izy conflit de génération ny eto an-tanàna zany amin'ny samy artiste amin'io le tontolon'ny artiste io a sy ny zavatra rehetrarehetra za aloha tsy manahany zany e raisiko amin'ny tenako le izy zany za manokana zao izy za hoe raha ohatra efa nisy andraikitra efa nraisiko a de rehefa nanao a de tiako hoe miampita indray le izy de tokony apprécier kokoa ny hafa anao le miteniteny be fotsiny tsy milay fa raiso le izy a rehefa raiso le andraikitra rehefa hitala misy tsy mety aho de raiso le andraikitra de anjaranao indray manao de mba ianao indray zany teneniny aho de mbotrzay koa tokony iampita foana le zavatra na le revy io na le fa le andraikitra raisina amin'ny ammampisehatra anao zany de zay teneniko hoe tokony tsy misy an'izany conflit de génération sina zany a ary za zay nge zao mahatonga anay hoe za manokana aloha zany miara-miasa foana amin'ny tanora kely ohatra hoe nanao anirahira miaraka amin'ny Richard reny zay manao nanao niaraka tamin'ny Stéphanie zay nanao tiako tenenina hoe tsy mikatom-baravarana mihitsy fa misy revy misy zavatra milay any amin'ireny de mba misy tsika koa manana milay de tokony ilay foana ka enasy mirantsika manaraka Samuela alo iverina any amboalohany be mihitsy tsika sexy girl ya azoko an-tsaina ny clipony bola magnifique nawary lasika
vokatra ten marpan ten fanautina yana ties amin'ny vetsovetso fahivady maraina te fateriko antsekolo mampiandriko raodiny ariva re fa fito mi folo taona tsarindry nanaraka ndry zala tamin'ny amnesia nanomboka teo enao de tianandy nanaraka ndry zala indra nanaraka ndry zala kanleto nanaraka ndry leroniko kavô nianika samyrery papillon hoe niaraka taminao ny sono niaraka taminao ny kanana mazabeko nitatao fare asandry lerondry akamako asandry lerondry fanana vetavetaine vazaty anjarako e de lasa nao any mihitsy ny inspiration korikalaniny a orovina re nova hitako amy magazina video se na ohe podio manapilay pose fa sexy anatanarivo anao tsy ohatra nygasikary tokotanina tsisy efa tsy tanarena de tsary lalàny tsy lasa lavitra amin'ny taranjo zany ianao rikalany tia de tsy andry anao ntsony o samoel fefadila niela sy niele lasa tsy veriny intsony na de naratra ny fony ny oavinao natsonotody faratra syozone tsatokantso sy poizina na enjera minao iny ovalano fahiny anafaka tsiny sotambiny anao virjinoa sexy gele yeah, yeah, yeah. Wa, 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 wa. Sexy gele yeah, yeah, yeah. Wa, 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 wa. Sexy gele yeah, yeah, yeah. Wa, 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 wa. Sexy gele yeah, yeah, yeah. Wa, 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 wa. Sexy gele sirake tena laty ambiansa tanteraka mihitsy ntsika ono a Samuel Samuel hoe metsetra hoe mitaiza ny hirano miresaka sexy girl zao tsika varo tena ninona zao vo resaka za aloha zany tsy tao anatin'ny tanjoko le hoe hitaiza reviny nataoko fa rehefa hoe manao revy kosa tsara raha misy dikany mba hahatonga an'le izy hoe maharitra amin'le vanim-potoana lava sy hoe ho tsaratsarain'ny olona any arina any dia nasiana dikany tsara le refy fa tatiarina zany efa efa zay efa ataoko efa folotoana tany arina tany vo tena matsapa hoe kay misy dikany be amin'le mpiaramonina le izy zay tsy fananinay aloha zany raha ny tena marina fa lasa mampitombo andraikitra le izy aty arina rehefa mamorona omita zay no andrasan'ny olona amity androany ty a ataoko faraparana satria am'izay miaraka amitsika foana ny olona ina marana tena problème amin'ny resaka omita io a misy resaka ihany ko hoe Samuel Rosy zafy teo ninambola an'ireo le zandrikely reo a ohatrinona moa zany lasa anareo tao di ahoanany misy hoe roa arivo ny azo ny jalasy anyna mbora nga vakitsika etiny resaka voalohany indrindra aloha ny omita rafitra tsy olona de misy rafitra roa ao rafitra mpanatanteraka de misy a ny filakevi-pitantanana
flakevim-pitantanana raha iraisintsika amin'ny ohatra hoe firenena zany ohatra ny hoe député Samuel zany a nisy fotoana président CA lehibe ny flakevim-pitantanana tamin'le mandafarany teo indray a ao anatiny flakevim-pitantanana fa tsy lehibe ny flakevim-pitantanana misy le rafitra mpanatanteraka reo a no ataontsika hoe raha eo amin'ny firenena zany de gouvernement reo zany no manatanteraka an'izay zavatra tapaky le flakevim-pitantanana dikan'izay a ny flakevim-pitantanana de tsy manana akse mihitsy any amin'le fikirakirana resa-bola sy ohatr'izay za moa zany de efa niteny mihitsy ah hoe raha misy manana prove na kodiny ary avoay fa raha tsy izay de raisiko ohatra ny diffamation le izy de tokony za ndray zany nitory mihanjo kely ah hoe mahantrahantra any angamba de tory sisany mba mahazo fa zao a zany mbola tsy mitory fa raisiko hoe ohatrany hoe fa diffamation fanalambaraka fotsiny a zany zavatra zany ohatra zao le zava-misy amela mantsy ohatrany hoe misy tale zany hoe le gouvernementa kely io zany a ohatrany hoe akamanareo ve de sa hoe de metsetra za misy kopakiza sany io satria rehefa nikitihany ministera io le mpanatanteraka io a de nitabataby nareo de hoe ny soloana le izy de fa maninona moa raha miovy eo fa le teo aloha ihany tianareo ijanona inona ny antony zay mihitsy nyzany resaka fahaiza manaoka zao a le voalohany indrindra aloha tsy misy mieritreritra mihitsy eto hoe averenao io le taletalo io tsy any am'izany ny resaka satria na izy rehefa tsy anao tsony fa hoe inona ny natonga an'izay réaction zay natonga an'izay a io le taletaloha teo io a ny taletalohany io de tena tsy nahasoany ao ami'ny dahavy koa rehefa nanomboka mipetraka io a de ny volany eo ami'ny da no nanaovana formation an'io karazana formation tsy formation no namenana io mba ho tonga amin'le finalin'le artiste rehefa mahay amin'izay ny olona de ministra moa miova foana de ozy izy hoe isoro olona vaovao indray zany io zay iverina tamin'ny voalohany zany afaka firotoana zany io vo tonga ohatran'io resaka zay fotsiny loha zay ny angiany le izy rehefa ny texte aloha mazava e hoe ministera tena tendre ministera io de azo ny sorona io zay le texte fa aminay satria zay ange te hanaovan'le texte aminay a de hoe satria sivifolo isanjato ny vola ao amin'ny eo ami'ny da sivifolo isanjato a de volan'ny artiste avokoa tafiakatra zato isanjato ohatra hoe tamin'ny taona lasa sy tamin'ny titony ity satria tsy nanome subvention mihitsy ministera nahariariary tamin'ny roa taona lasa zany izy nanome farany ngambany 100 million ariary zay 100 million ariary zany raha ao amin'ny eo ami'ny da de karaha mampiasa efa bolana dimy volana eo zay fa ny vony mampiodina any eo ami'ny da zany de volan'ny artiste avokoa noho izay a manany eritreritra ny artiste hoe satria volanay io a droanay ny resahany eto a de aloha zay mba anana manana pouvoir zany manana fahafahana anendry na anala koa na zavatra ohatra zay lalana makanytsika io io le noentin'ny sombamboka raha sy manapobera tetsy amin'ny e anisanyfanateo sa anisan'io fa le izy mantsy le ao anatin'le tolo dalàna misy BDP zay zavatra tsy nety rehetrarehetra ny soratanao daholo de zay miaraka amin'izay sosokevitra ary indrindraindrindra de hoe ny fanomezana lanjany io mba hitovy lenta amin'ny ataon'ny hafa ny ivelany satria tsika tsy miolonolona nge ny ami'ny dange tsy ho ami'darery fa le firansany ivelany efa zay le tritrinareo zany eny any ivelany ve tena anareo manana pouvoir société d'auteur daholo ny akamarony a raha miresaka asasaintsika na miresaka ohatra zany zany hoe plein pouvoir ny artiste ao anatin'ny fitantanana ny zoany
fa tsy salovalovany zao nge ny probleme tsy hoe ministeran'ny kolontsaina rery nge ny tutelan'ny omday fa ministeran'ny finansa koa tutelan'ny omday tutela teknika ny ministeran'ny kolontsaina fa ti tutela administra tsy hoe administrative financiera zany ny ministera dia ao anaty any omday koa ao daholy hatrany amin'ny primatura ka hatrany amin'ny fitsarana ka hatrany amin'ny atany misy dimy ambifolo ny ao anatiny io telo ambifolo ngamba fandratsy diso a telo ambifolo dikan'izay a fa maninona moa zany ny omday tsy manan'olana amin'ny ministeran'ny finansa fa manan'olana amin'ny ministeran'ny kolontsaina nefa resabola le resahana inona zany le tena olana zany amin'ny ministeran'ny kolontsaina zany le olana di zareo tsy te ho tutela fa te ho gestionneranay zay le zavatra zay ny tena fototry le izy hoetsy mety aminareo nefa amin'izay ve tsy mety aminay zany satria anay le izy fa tsy anazy izy nge natao izy natao rafitra ny etara nga facilitateur fa tsy izy zany ny anao fitantanana mombanay zay natonga anay nanao an'le tolotalàna hoe mba hiala tsy eo ambanin'ny siogany siogany ministeran'ny kolontsaina ntsony fa mba ho maleo tena ny omta efa lany zato isanjato teny amin'ny assemblée nationale io a hiakatra any amin'ny senatra io volana me tsy di nahoana zany ahoana zany iny le fifidianana natotao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy mifanatanjahantena farany teo iny iny ve zany zao manan-kery sa tsy manan-kery tena ahoana tsy hoana mifandehan' iny zany manan-kery iny ka manan-kery iny satria mbola io nge le texte mitondra n'le refy amin'izao hoe zay natonga anay hoe tsy maintsy nanatsofoka olo zay di jojobo moa zany natsofoka eto mianatsi zoky a fa di fa ino aloha zany boke misy eranay eo satria za moa zany efa nandah hoe tsy anao ntsony aloha fa i jojobo zany natsofoka mba ho solo tenanay ao anatiny le izy fa le izy a tsyzany hoe manaky aloha samela fa mbararoa ihany loha nareo satria misy solotenanareo di misy solotenany hafa koa zany eo zany zao ka satria nge ny politika an'le ministera nge di fampingina angely fampidina angely zany hoe izy zany a rehefa tsy faly amiko izy a di mba resadresahany any ianao aloha di amin'izay izy afaka miteny hoe za ngefa nresaka tamin'ny gasikara fa tsy hoety mihitsy ny ataonao sy ohatr'izay de normal raha ohatra ka hoe lasa misy hoe ankolafy arisyarisy tsy haiko a fa kolontsaina daholo izy mozika da olo afarasisa tarainareo surtout reo le génération artiste zany kely reo hoe manao glacier zay de efa tonga ny omda maka vola manao cabaret kely ety zay de tonga io zany tsy tapaka mihitsy ny omda maka vola ny volanay ozy izy nefa tsy azonay inona zany fanazavana afaka hoetana na de tsy exécutif ary zany samoela teo aloha fa tamin'ny fotoanandro nasianao zany nisiny zany trango zany mio fanazavany reo artiste reo ahoana mampatonga ny hoe zalahy mandrotraka foana le vola nefa tsy mety mahazo zalahy rehefa aka vola mato ianao tsy mato ny zoanao avelanao lasalasan'olona fotsiny any misy fahadondronana kely any koa zany aminao satria zoanao zany soanao no mitaky an'izany raha manana taratasy mazava sy fahamarinana ianao a di soanao zany raha za aloha nitratra an'izany di tsy manaiky ah andehana za miteny sy mampirisiky tory io ny omda raha ohatra tsapanao hoe misy zoanao tsy azo any amin'ny omda nefa nananao prof fa tokony ho azonao tory io ny omda zavatra tsotra kely misy le hoe tsy fahaizamanao teneniko firyny artista tsy depose kory ny irany tsy voasoratra any aminao mita makaiza zany ny zoany rehefa azo lasany amin'ny inconnu any tsy ho azonao zany iny faharoa manaraka zany ny organisateur firyny tsy manao déclaration dikan'izay anjaranao koa mitaky amin'le organisateur hoe déclare eo ty di aiza le prof hoe nandoha ianao di mba entiko any ty e fa telo manaraka an'izany a zay le teneniko hoe mila action koa zany le izy hoe ianao zany mila miréagira rehefa av eo rehefa hitanao hoe misy tsy fanarahan-dalàna mino a fa raha misy telo na efatra na dimy mitory ka raha nyvinany le mpiasa di tokony tsy totsony zay fa avelatsika nge zany izy manao sitrapony eo mato mitaraina fotsiny tsika fa tsy manao action zay le olo a samoela hoanin'ny mangarary tena hoanin'ny mangarary a na tsy artiste ary zany de mijery fandaratsika afaka maome ohatra ve samy hoe ohatrinona zao ny vola raisi ninona isaky ninona ohatra fotsiny zany samy hafa be manko zany fa
tsy tena izay le izy eny azoko lazaina hoe ohatra hoe manao atsahamanitra ohatra zany dia tsy haiko ny doratakina tsy haiko exactement fa ohatra hoe 1 million d'ariary ohatra iny 1 million d'ariary iny zany a akanany frais d'administration ny omta eo amin'ny 40% eo ngamby izao dia ny 600 000 ariary zany makany amin'le tsy le artiste fa le auteur compositeur PDP ny artiste diso eritreritra mieritreritra hoe izy le mira dia izy ny tokony mandray vola reny mandray cachet fa le mpamorona an'le hira no mandray omta iny no omeny omtany zay le vola sy ny ana rehetrarehetra iny okary ndao sitsika vasoko elay samhela fa tsy maintsy andraisantsika kely loha iny fa anisan'ny tanandrasan'ny olona rava e ndao mety maraparantsika ny tena zava-dehibe a dia ny rapitso Samuel 2 aprily a tena ny antony mantsy a ibahana kely tsika satria isakony roa taona ihany Samuel vo mamere votriny io a tonga dia tataro aloha ahoana ny fandehan'ny rapitso etsy amin'ny esika fandehan'ny rapitso a zararevy a tena raha ohatra mpakafy Samuel dia zararevy ny ataontsika tena hoe faratapony amin'izany fakafezana Samuel zany fampisehoana Samuel mandritra ny adiny efatra eo ny atao hoe zararevy karazana adiny efatra be zao atao daholy a le karazakira nalaza rehetrarehetra reny zany amin'ny mazararevy anazy a le concepta tena sady mirevy mozika no mirevy tena zava-pisotro sy tsakitsaky sy ohatra zany mihitsy io misy terasy ngedabe anakitelo ao zany hoe mazaka olona anarivony mihitsy ireo a ireo zany ho an'le olona ty an'le mirevy hoe sady mipetraka amin'ny latabatra seza mihitsy a dia afaka mirevy eo izy zay reveny eo dia misy an'le apahany olona zay tena ti an'le misakoroka miaraka aminay reny mijery mihitsy zany dia mijery le mandroso eny ndray mandroso hoe ti alohana zany eny ndray mibalina be eny zany dia mariako a fa tsy le eny amin'ny terasy kory tsy hoe toerana manokana mandoa vidimpidirana manokana mitovy daholy fa zay tonga aloha mila tonga aloha kely zany raha ka n'le seza sy le latabatra zay mifandehany izy io a mataoko hoe manomboka amin'ny 200 misokatra le vavady a dia efa mandeha ny animation miaraka amin'ny Rad Romeo sy DJ Sniper Rebellion dia manao animation zalahy mampilalaon'ny olona sy ny revirevy eo a amin'ny telo a Samuel no miakatra eo amin'ny sehatra eo raha ohatra ka ny efatra zany any amin'ny 7 arivo any na mahery be ko tamin'ny farany zao tena efa tamin'ny 8 alina mihitsy tsy vao afaka ie dia izy io zany tena hoe dia misy miezahanay mihitsy ao anaty zararevy ny manome repertoire hafa tsy mitovy amin'le fatao andavanandro tsy voatery zany ohatra hoe zah zao tamin'ny roa taona nijery dia tonga dia mbetritra hoe zao zao ny voaloha dia zao ny faharoa fa tena hoe rehefa zararevy izy miovaova kely mihitsy ie ary misy karazana surprise PDP mihitsy ny entina eo mety misy hoe tonga dia mipublika hoe terra angamba alefaso ohatra zao ve misy an'izany ve sa hoe tonga dia zay nomalinareo mia mainka ohatra tsisy improvisation zany kosa aloha ny fety satria fety ngetabe ty fe dia zay sitrapolilany atao fa le izy a tena misy repertoire efa tena nomanina tsara mihitsy hoe zao ny enchaînement ty eto tsika miara-mibalina dia eto tsika meme dia eto tsika mamieny ray dia eto tsika ohatra zao a dia izay le rindran-damina zay zany arahantsika tsara mihitsy zay fa le anankiray iny rehefa le matene Samuel dia manao privé antsika manao privé ty any dia mahazo ambiasa tsara manahoana ny vola fiteny fidipidirana zany a sotrina hoana ny fandamina satria hoe misy revy eo zany a ny biako ve samy mila miconsomme vaovao a ohatrina hoana nrehetrarehetra mihitsy nresaka vola zany e resabola ny tapakila aloha zany a efa eny an-toerana moa zany ny amidy ny tapakila amin'ny 8 maraina ny mpivarotra tapakila manomboka eo ny mpijery zararevy dia efa mahafantatra hoe ny fidirana dia le aty amin'le lalana ho any akorondrano iny avy aty ampitany sosimexa zany fidirana dia
Io zany no amin'iny lalana iny zany dia efa mivarotra tapakila dia avy any ihany koa miditra. Fa ny moto, ny moto a mividy tapakila eo ihany izy fa miodina ary ambadika ary amin'ny pisinina izy ny miditra. Miodina avy any amin'ny pisinina? Any amin'ny côté pisinina zany, any amin'ny vavahady be zany ny miditra. Zany hoe ny moto zany tafiditra ao anatiny ao. Lama tsara ny parkina rehetrarehetra. Ye, ao ianao dia rehefa tsy tianao sarahana aminao moto dia eny amin'ny entinao eny amin'izay andehananao eny moto. Fa ny fiarakodia kosa, ny fiarakodia kosa dia amin'iny ilay sisin'ny arabe iny, izany hoe afaka ny rond-point tamena izany, hatreny amin'ny Henri Freize a, dia amin'iny izany amin'ny sisin'ny arabe iny parkina efa misy mpitandro filaminana mikarakaran'iny. Averiko indray a ny moto tafiditra any anatiny zay fifandaminana any indray. Fa ny aty amin'ny ivelany a ny fiarakodia satria BDB manko nareo nefa manontanontany an'izany ao foana. Dia ny fidimpidirana tokana ihany raha alina ariary ny fidimpidirana dia libre accès anao zany. Io zany zay tonga aloha no mahazo seza sy latabatra zay tonga aloha ka de spécial onao mety misy fomba alalana hoe satria hitanao ihany ny gasy aloha tsika tsy menatra misy koa ny sandoka ny tapakila sy ny salamo zany misakasakana anao iny andro point tiny ianina za de ianina tsy fantatro o misy toromarika kely omenao ampakafi ve androanina tsy fantatro. Ny zavatra anankiray aloha ny prévente a de toerana telo ihany, na ianao vidy teny amin'ny karibotel, na ianao nanafatra tany messenger ny page ofisialy na ny antso an'ilay telefona le 34 47 155 31 iny a, na zay ny fomba nazona tapakila. Na rehefa tonga eny an-toerana de ireo le mpivarotra ofisialy any misy tente tsara ny THP eo de eo no mividy tapakila. Ny ankoatran'izay a le vidinao tany amin'ny kozay anareo sy tany amin'ny tantina sy le mpisera reny a to de tsy manan-kery reny ary tsy tafiditra mihitsy. Tsy tafiditra mihitsy reny ka de mariako koa tsy misy be de sortie koa ao rehefa tafiditra ao defa rehefa mivoaka de toute sortie est définitive. Ohatr'izay mantsy le fiantsonany iny. Mazava tsara mihitsy ny zavatra anankiray ihany koa a le ahoana le consommation na boisson sy ny zavatra ao anatin'iray. Ie, ho an'le mipetraka eny amin'ny le terrasy ireny zany eny am'le latabatra seza de consommation obligatoire mazava ho azy. Fa le izy tsy hoe vidy coca ray a de adiny efatra mitondrisina be an'le toerana fa mba mbobokoka telo e. Vofetra ihany ny terasy a, vofetra ny terasy. Ny fanisanay an'azy eo zany eo amin'ny arivo mahery kely eo e no afaka mipetraka amin'ireny. Tonga de tsy arivo tonga voalo zany. Zay lamba misakoro kery reo tsy tafiditra. Ava betsaka ny olona tsy te ho eny amin'ny terasy mihitsy fa le ery aloha ery mahafinaritra anazy to de mandeha mamonjy gazon eny mahafinaritra anazy ary zay mihitsy mahatonga ny fety io hoe mbola terrain de footneska foana aloha ny hitanay mapety anazy atreto efa édition fahatelo ny tsiny ity zany zao fa tsy mbola hoe asianay zararevy any atsahamanitra na any amin'ny collision mana ohatrany satria tsy de mifanaraka amin'lele concept zany le izy. Mba asivo sy papakely any mety isy artista surprise ve sabe tena hoe rapitso de any mahita izy le surprise aloha de misy fa rapitso hitanareo izy fa tsy tenenay hoe ina mety tsy voatery mozika koa ko de misy mazita aby ko na eny ary eto mama fisikisika kely satria ny rafarany io manko ny amaranantsika ny fandarana akoatra ny zararevy loha tsy tapitra eo ny fiaina fa mbola mitoy de mba resantsika kely ny programma sy ny za zao nisy fotoana loatrany nahitanareo tany ivelany ohatrany samoela complet mihitsy ohatrany hoe tsy tena mahazatra tsy fantatro hoe zale gasikara koa ve am'le tanavy de ohatrany hoe rosy telo misy ary moa sasany cle usb nety makany an-dafy nenareo ohatrany complet farany teo. Izahay aloha zany de miezaka ezaka le izy zay ny le hoe mitary koa zany te andeha de moa ny mpanjifa koa hitanay hoe mahafinaritra kokoa zany raha hoe le mampalahelo ihany le malagasy ihany amin'ny diaspora satria lasa revy en miniature foana zany no entinany
Zay nefa ny komba te ampiseho hoe ohatr'izao mihitsy ange le rivona iana tanàna e. De zay ny anisany nahatonga an'izay rehefa misy moa le moyen ahafahany ahafahana manao an'izany de azo atao nge le izy e. Fa io resaka moyen io ary zay mihitsy mahatonga anay hoe raha samyela manokanatsy hoe fipetrapetraka ny be mozika akory le izy ah mametraka zay ka zay mametraka nge hoe zao minimum tsy maintsy mandeha fa le izy ny tiako tenenina de zao hoe le izahay a ohatrany hoe eropa zao tena miferanay mihitsy hoe isaky ny roa taona de mifandimby am ohatra hoe zay taona anaovanay zararefo tsy makany eropa mihitsy zay de am'izay le izy a afaka mieritreritra fivelarana kokoa fa raha ohatra le izy ro hoe isataona isaky ny enimbolana isaky zay mahatsiaro makany azo atao nge zany fa lasa kimiminjavatra kely zany zany fa tsy tena misy hoe envergure be sy ohatra zany kanefa atsika ao anatin'le développement an'le carriera mila mieritreritra hoe ahoana ny ampalehibe an'iny raha nanao folie bergère tsika teo de mba mieritreritra zavatra hafa indray amin'ny manaraka fa rahafa kely miverinao fa ny farany teo zao anareo firy zao ny tany ivena miaraka nandeha tany zahay zany a raiky ambiny folo raiky ambiny folo mena tany zay niaraka tany zany aloha mba resantsika kely mamizao moa malaza ny foambolana hoe oeravera de mba oeravera kely ny samyela koa zany resantsika eto avoana projet amin'ity taony ity a za zao nahita ohatra nanao avaratra angamba nareto iny savady ana iny a asa mba mahazo ny anjarany koa ve nany atsimo a projet amin'ity taony ity mihitsy zany projet amin'ity taony ity mihitsy a de efa zay mihitsy zao ny anankiray tourné a menatsimo menatsimo tena grand sud mihitsy eritreretina io zany zany hoe le tourné zany anomboka tia raha mafana tya raha mafana mananjary manakara fangaindrany foipeno farafangana de mivadika any fort dauphin de mandalo any ambovombe sy apania de any tole arany de any mangila de any sakara de ilakaka de iosy de ambalafo de fianaratsoa de aty ambositra farany laanina eo ny ray volana sytapany nitseretanay an'izay engany ho tanteraka daholo zany de ny mazava ho azy a ny misy koa ny fitsidihana kely océan indien makatsy ala réunion zay amin'ny volana jona de miverina zay moa zany manao tananarivo tsindraindray eo ihany a de ny faritra hafa angamba mandeha ny atsefatsefany eny amin'ny akapobeny aloha zany samoela manao eo amin'ny dimy amby fitopolo ny fampisehoana taonay anatin'ny taona ray a dimy amby fitopolo eny tompoko amin'ity taona ity zany io mety miena satria vokatry ny politika zany tsy maintsy ajanona eo amin'ny oktobra eo zany le saison zany amin'ity mitady volana mizalany zay raha mahita fa rehefa tsy mahita de ataonay any rehefinay ny fanamariana kely fotsiny samoela tena andrasan'ny olona hoe le style le hoe tsy mikapa eny ohatrany hoana inona resaka fahasalamana ve sa hoe tena hoe mba anao sonikely azay indray ny anasa tsy de tena resaka fahasalamana sinona tia tsy de be principe zany amin'ny fiainana fa tena ny ho anahy ny atao hoe zavakanto ny mozika de le mba tsy ordinaira zany zay zavatra tsy hainako amin'ny fiainana andavanandro zany ny ataoko ambony sehatra eo dikan'izay le za rehefa io zany tena tsy azo tenenina mihitsy fa sitrapoky fotsiny ny atao ho fanehoko an'izay liberté aiko zay tany am-pindohana de tiako le akanjo malaladalaka tsy mikiraro a tsy maninina fa rehefa nanao an'izay foana de lasa le mpijery indray no sarotiny alohanahako rehefa nanao tenisy ah zany niakatra eo ambonisenina de esoro mihitsy ro io tenisy io mohatrany hoe valana angamba le ira latsy raha manao tenisy a de lasa ohatrany hoe lasa identitena samoela vela izy androantsika amin'nyresaka io ye tena efa lasa zay mihitsy le izy sy le akanjo malalaka koa tafitra ao anatin'izany ao anatin'izay mihitsy satria tsy mahazo ainy le mpijery moa za koa lasa mitaitaina hoe tsy reveny ohatran'le vehivavy tsy manao makiazy ireny a rehefa le manaoana indray ny mozika satria tsika zany zao eto a mialatsiny loha fa tena hoe raha ny filana reo de tsy nahavoavalo ny filana real de vie satria sady kely ny toerana de misy ekipa zao reo mijery antsika fotsiny fa tsy miasa ryzalahy ny samoela zao mihitsiny akostika so de mahazo tantaraina kely ambiansa ho an'ny rapiso mamaraparany tsikaay misy firy valo mena taza e nyny ambony sehatra rapitso
misy azy sixa eo amin'ny gitara peso a dia misy andray ny telo amin'ny ty redoredona tia dia manampy andray ny telo mami manao redona ihany koa dia misy any sasa no aponga maro anaka zany rapitso dia misy any mikakely manao gitara akostika izy rapitso a dia misy any roger manao ny gitara misiaratra zany ny elektrika dia ilandy moa zany manampy anahako amin'ny feo zay zany zay roger fa teo dia tofika kay tofika manao ny vatamaro fitsoka ny clavier zany zay mampanantena sehatra hafa mihitsy koa zay rapitso ie mbola tsy dia fahitanareo mihitsy manahoana indray ny resaka hoe alboma sy ny salasala amin'izany ny tsika ny alboma zany zao bandranga aloha ny tena tosikay mafy amin'izao bandranga tsisy version cd aloha io fa usb audio zany io fa le usb koa zany nasiana bonus na video ihany ao anatiny ao dia raha miresaka usb ihany tsika dia misy ihany koa le usb teo aloha mbola disponible le 10 albôma mihitsy io ny ao anatiny io 40,000 ariary ny vidiny io zany hoe misy hira eo amin'ny 850 ao anatiny io zany amidiny daholo ireo a dia ny akoatran'izay a ny cd a ao daholy izy folo cd audio zany dia ny dvd a misy karazany enina izy a dia ny dvd karaoke misy karazany roa dia ny karazana t-shirt sy ny karazany ireny koa misy karazany efatra izy ao ny zahanay manokana mihitsy a nataony ohatra be le tay m sy l fa kay eo daholo kay ny tena akamaroany gasy zany ka ohatra mibetaraina foana le olona hoe tsomby sy ohatra zao dia ny zahanay zany ny nampiakatra kely an'le isan'le iny satriadaholo reo rapitso a oavdaholoreo complet reo rapitso fa dia fa nety manana no omany e mba manala sikely koa miala amin'ity fiainana sy korotana lava politika fidipiainana tyko rapitso zany aloha dia miova kely aloha dia miova kely efa vonona koa le mpiara-miasa marobe zay miaraka amintsika nresaka fisotrosotroana moa zany ny stara mazava ho azy camion bere mihitsy ny entiny zala ao zany mamonareo zany ny olona rapitso tsy hoe mamona moa zany fa prevenyeo mba miatsa kokoa ketsy ohatr'izay koa tsy adino mandasifody zay mandasifody a mikarakara ny azandranotsika sy ny kitonotono ao a dia misy any orikiriko eo a dia misy an'le restaurant anakiray hoe tsakotsako zay zany no mampirevy atsika eo rapitso ankasitraka eny ary milohan'ny fanentanana fantanina anankiroa reto na faran'ny mpijery samoela raha mba sitraka ao a tena mahazo mamaly nefa ianao fa maso tsy mamaly ihany keo azonao tenenina ve hoe iza ny anaran'ny vadinao le lasa vehivavy ny vadinao dia mananjanaka firy ianao fiprive mantsy zany zay mampatonga ana amteny hoe mahazo mamaly maso tsy mamaly a dia firy taona samoela ehe za mbola tsy niova vady aloha a ilantonaina randrenarson ihany ny vadiko a dia vehivavy io ary niteraka menada zay ie zay zao momba an'iny a ntaona manaonataonataonatonatenenyoe nitaonako zany za 66 firy a fito amby efapolo a zany fito amby efapolo taona zany zao ie zay fotsiny mba angatany olo tsy maninny farasisy kristianna aveo ony tsika sa bodista sa musulman sy anna kristianna be mihitsy tsika tsika ndray tsy anina zany tsika mihinakisoafara oaia mirazatsika ary efa nyobokisoa mihiny eny ary ataovy ary ny fanentanana aloha samoela manao fanentanana fara fa anao mba hitenkely izy mitsama mba hanentana ny olona rapitso satria afaka roa taona ndray vao misy zara refo fa anao mba rarotina tsika zay mpanaraka ny reality vita amin'ity ality zany dia nahazo tombony kely a iraenina be no entin'zareo tena mankasitraka samoela fa zany iraenina zany fidina lafo zany rehefa mialeto a tena lafo zany a ao anatin'izany misy taona ihany koa moa zahy fa tafiaraka na tamina maria sala am'izany tamin'ny samoela
ela tena etany tsika satria tsika manao mariage raha mpianakaviana maro samihafa fa tena afy io ambiance io ao anatin'izany rehetra rehetra nefa io amintsika io ny larana io amin'ny fahitalavitra io io ihany koa ny page Facebook dia afaka mifandray amin'izy ireo sika andao raha intelo hoe tolo fanitana sa izy any anomboka anazy dia lo Samuela marana anazy a vita ny fanitana Samuela dia ira no marana antsika anazy dia miakatra ny zengerika antsika ma inona moa zany fa dia hoe tongava tolo amin'izay fa tonga le fotoana dia amin'ny rapitro zany tsika miara-misaobiobi sy ny rehetrarehetra sy ny rehetrarehetra hoe revy tena amin'ilay be satria zara revy a tonga eto amin'le faratapony ndray tsika io dia tongava tolo e nareo nge sisany andrasany inona ary nipetrapetrahanareo any an-trano any fa tongava ty sotra e makasiraka makalaiza amin'ny peuple a dia tongava daholo fa ho avy eo mipandrangaha eka eka barasany fanetanana sy afatrafatra fidiomelony tapakila fidiomelony tapakila tongava maraina mividy tapakila na mbola tsiditra ary dia amin'izay a rehefa miditra dia mba tsy mbola hoe lahatra bie dia avy eo ndray lahatra hiditra fa mba efa miala ny atsasaky ny asa aloha zany zay dia mba ho fifandaminana zany dia fanentanana ihany koa efa misy toilety ao zala satsika matsy potsipotseriny lehibe ksa dia fa tsy toeram-pamanina le ao fa toeram-pirevena fa misy toilety ngeza be anakiroa mihitsy ao a afaka ampiasaintsika ampadiovana sy ampanajana tanteraka zany dia miankina amintsika mpijery io sarotra be le miteny amin'ny telo katroka io dia manomboka fa rehefa hita hoe mbola milahatra miditra be le olona dia tsy maintsy andrasana kely any zay ny anentanako hoe tongava meloa zany tsika fa ny vavady a miroamby folo dia efa sokafa ny zalahy tompona andraikitra dia efa afaka misy aho navary atoandro ary aho misy fa tsisy mampatahotra anareo zany rehetrarehetra zany dia afaka zay mampanantena revo milay tsara mihitsy ho atsika tsy latsaky ny atramin'izay mihitsy io rapitso fa dia tongavinareo misy zava-dehibe tena adiniko be mozika amtranompamokarana anazy no mpikarakara ndeo tantaraina kely be mozika sy ny tolotra rehetra omeny a akoatra ny zararevo rapitso matsy a dia ilaina ihany afantarany olona be mozika sika dinika ny aratsy be mozika trano famokarana be mozika efa ela dia ela ihany koa tamin'ny ray soroa arivo ny be mozika no nitsangana be mozika miandraikitra zavatra anakitelo ny anankiray a gestionna carriera d'artiste mihitsy zany hoe miaccompagner ny artiste manomboka any amin'ny famoronana ka hatrany amin'ny famoahana n'le hira ka hatrany amin'ny tournesy ny karazana be dia be ny artiste efa nandalo tao sy mbola ao tsy samoela zao be dia be ny olona mieritreritra hoe samoela ny artiste amin'ny be mozika voalohany fa tsy samoela DJ sisy ny artiste amin'ny be mozika voalohany dia avy eo dia nandalo amin'izay ry mima reny nandery rabosa nandery arson vonjy ry jojoby rajery rosfa zao faraparany teo rytsolopola reny artiste be mozika atao amin'ity taony tya efa misy vokatra vonina zay ao misy an'le tarika hoe baobab amerina ndray an'le revon'ny tropa reny zany dia misy any antsan kristy koa zany zao no karakarai mbe mozika ao amintsika miresaka zao dia misokatra amin'ny artiste rehetra mbe mozika be mozika akoatran'izay a dia manao ny resaka karazana location rehetrarehetra reny studio a ny resaka équipementna fety reny zany a ny studio a manao an'izany be mozika e manao an'izany mihitsy ny be mozika dia be mozika ihany koa mpikarakara événementiel ozy izy tsika zany miandraikitra maro ireo ONG vazaha reo no miara-miasa amin'ny be mozika zany amin'ny fikarakarana an'ireny karazana journée mondiale iny andreny tsy haiko ireny corporate rehetrarehetra reny manao an'ireny misokatra amin'ny fiaraha-miasa rehetra amin'ny be mozika ny zavatra anankiray koa dia le resaka streamina teo ny artiste rehefa teo distribue amin'ny plateforme rehetrarehetra sy hoe te andray vola amin'ny resaka an'ireny a dia manao an'izany be mozika efa ela be mozika nanao an'izany amin'ny akapobeny a
Zay fandeha be mozika. Mankasitraka marana ny fandaharantsika ka sako manokana mitarika Samuel sy be mozika. Ekipa rehetrarehetra niaraka tamintsika teto ankoatra nisy telo ambalahy be dia be ny tao ambadika tao. Matazana ny Toma eto izany baina be dia be. Isaorana manokana zalatra rehetra, isaorantsika ihany koa ny ekipa teto amin'ny Real TV, Cédric ny réalisateur, ny Nika ny son, ao ihany koa Bebeto sy Tahina, Tahina ihany koa sady makasary eto, isaorantsika ihany koa Fevy sy Ezekia makasary. Makasitraka antsika rehetrarehetra tao anatin'izany rehetrarehetra izany dia isaorana manokana nareo telo amin'nyrahalahy, raha gasikara sy ny ekipa loha na tianareo na tsy tianareo dia rapiso ny antamena afaka mahita anay koa nareo hoe reto mibandin'ny Real TV mirevy, dia aza asiana resaka politika mihitsy loha rapiso fa irevy koa gasikara ny ekipany dia tonga avintsika rehetrarehetra ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Mankasitraka andretalananareo satria avelako après faraparana nareo dia aloha koa zany mba hakafi etsy ivelany etsy. Mankasitraka andahoatra. Sendra sapana na nando na mamia langan, unde tana dene kavana na is na dene kavi, neza neza tongo nun pan, Washington na tampari ne na danzan bilanti. Atinya kamaf chika ne kas, hira ya na mira ivat, fadiam chika ni ula kula na fadiam chika ni ulnul, chika re tade parantul. Veranine, veranine, veranine. Veranine, veranine, veranine. Manina ne fammi alla maro, ma lei non fa garo. Irer mande all'anma. Yara kam nights lanvai, manina ne famiala mar, malai na fangaro, irer ta vela ulantano, ram tis na re ra tira na gan, oh, veranine, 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 ver. Tutti a ti nai tutti fu ni tutto canaci ma fu mara farazzo mia laggiù faccia na telfo mai ste lompi son marzo l'andal arif tu sana cu fa val vola fai a non mi fa cai le un fa pian fo mi arame pit anfandita cazzi sta fit samba tai a non mana na nof so si a nonna fitanzau mi pata pata canira vovau. Veranine, veranine, veranine. Veranine, veranine, veranine. Manina ne fammi alla mar, ma lei non fa garo. Irer mande all'an mambe. Yara kam nights lanvai, manina ne famiala mar, malai na fangaro, irer ta vela ulantano, ram tis na re rotir, chi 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 cha, veranine, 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 veranine.
sont ca una fa tir una andre fa imperan am sardin liberator arvomina ninjay de teina na fon liberator une liberté de saveur matezatol la manul chano i roam ni fanu de nana mar chasi matez am ni vidin tenan rage.